Mitohy hatrany ny formation Excel ataontsika. Teo aloha teo izany tsika dia efa nahavita zavatra ohatr'izao an, efa nahay nampiditra données dia efa mba nomentsika style vitsivitsy ireo données ireo. Dia ny manaraka indray izany dia hoe hiresaka momba ny format de cellule isika. Inona moa ilay hoe format de cellule? Format de cellule dia fomba hamaritana ny type an'ilay donnée ao anatin'ilay cellule. Inona moa no tiana lazaina amin'ilay type? Ilay type dia ohatra hoe nombre natao anatsika anaty donnée ve sa chaîne de caractère izany hoe soratra be dia be sa vola sa pourcentage be dia be izany. Dia tokony faritana mialoha izany hoe inona ny atao anatin'ireo cellule antsika ireo. Dia rehefa hanao an'izay dia cliquer-na eo amin'ilay cellule anankiray na koa cellule maromaro. Raha te hi-sélectionner cellule maromaro ianao an dia shift dia touche de direction bas na gauche na droite izay tiantsika. Izao dia clic droit midina any amin'ny farany ambany an, misy soratra eo hoe format de cellule, cliquer-na eo an, dia misy karazany maro eto. Standard hozy izy, io ilay par défaut, nombre raha hoe nombre no tianao atao azy, dia misy eto hoe nombre de décimales, mety ilay virgule angamba izy io izay an, ilay isana virgule aoriana, ohatra ataontsika trois ohatra, ie isana virgule io, ataontsika ok an. Ka raha mampiditra nombre eto aho ohatra hoe 11, ataoko entrée an, dia lasa 11 dia misy zéro anankiefatra ao aoriana, zay izany. Afaka manao zavatra tahaka izao koa tsika hoe any amin'ny format de cellule ihany an, hoe monétaire raha vola, raha ohatra hoe hampiditra vola, andramantsika ary, ohatra hoe 12 dia tonga dia misy 12 euros eo. Afaka esorina moa ilay virgule ao aoriana ireny. Dia ohatra hoe dollar indray an dia 12 dollars, azonao safidiana any daholo izany rehetra izany. Afaka misafidy eto ianao dollar na itony moa tsy fantatro itony an. Be dia be izany ny azo azonao safidiana afa-tsy ny ariary. Mampalahelo. Dia afaka misafidy hoe comptabilité an, iny moa zareo kon- manao comptabilité angamba no mahay an'iny. Afaka misafidy hoe date no ampidiriko ao an, na heure, pourcentage, fraction, scientifique, texte, afaka safidianao izay rehetrarehetra izay. Eny ary. Dia andeha tsika hanao exemple manaraka indray an. Ato amin'ilay febroary indray izany tsika no handeha. Dia araka ny efa mitovy amin'ilay exemple teo ihany ny ataoko an, asiako hoe anarana, ataoko hoe nom indray an. Nom, nom fotsiny. Dia ataontsika hoe naotina mathématique, anglais, français, espagnol. Zay. Zay izany ny ataontsika. Dia asiako anarana eto ohatra hoe Randria. Miala tsiny amin'izay Randria. Randria mahay matematika be dia nahazo note 16. Dia haintsika mampiditra ny rehetrarehetra teo an. Zao. Dia dia afaka mampiditra cellule iray vaovao isika ohatra hoe date de naissance dia ataontsika type date ilay izy. Dia inona no anaovantsika azy an, insérer, ataontsika hoe insérer, izany hoe hampiditra cellule iray isika aorianan'io, hampiditra colonne iray isika aorianan'io A io. Dia décaler les cellules vers la droite, izay angamba ny atao an, décaler-na. Tokony ni-sélectionner izany tsika teo, sélectionner-ko ilay izy an, dia hoe insérer an, décaler cellule vers la droite, dia lasa mifindra. Dia asiako hoe date de naissance. eo zao. Dia afaka ngezangezaina moa ity a, date de naissance. Dia le daty rehetra eto ataoko, le zavatra rehetrarehetra eto a, ataoko type date. Ohatra hoe hatreo, format de cellule, scientifique, heure, date. Dia misafidy an'ilay format an'ilay date, ohatra hoe ity, zao. Na ohatra hoe Randria, 23 février 2000 2000. Dia format date zany eo. Dia angamba tsy ataoko an'itony maty sy ny tariny itony aloha an, fafako. Dia afaka ohatra hoe asiantsika zavatra anankiray eto, ohatra hoe salaire. Salaire an, dia tonga dia tenenintsika hoe inona ny format an'ilay cellule. Ataontsika format de cellule, dia ataontsika vola ilay izy. Ohatra hoe supposer-ntsika izany hoe mipetraka any France ohatra i Randria, dia ataontsika euro izany ilay izy. Atao monétaire an, dia ataontsika virgule roa ve sa iray? Tsy asiantsika virgule ilay izy. Zao. Dia ohatra hoe mahazo mille euros, cent euros na mille euros i Randria. Dia tonga dia lasa misy hoe euro aoriana. Ohatra indray hoe izaho teraka tamin'ny 23 janoary mille ohatra, dia mandray dix euros ohatra. Zay. Zay izany an ilay format ana cellule. Afaka mbola manitatra isika. Mba ho tsara ilay izy dia asiako tableau kely an, dia mahazo zavatra tahaka izao tsika. Anankiray ihany koa an, afaka fusionner-na ny cellule. Fusion indray izany izao no resahantsika. Dia ohatry ny ahoana re ny anaovantsika exemple? Asiasiako zavatra fotsiny ihany hoe fusionneko eto izany. Selectionneko an ireo dia fusionnena dia mankaty amin'ny sisintsisiny aty an, eto. Misy hoe fusionner et centrer fa afaka misafidy tsika hoe fusionner et centrer sa fusionner sa annuler-na ilay fusion. Dia cliquentsika eto amin'ny hoe fusionner et centrer. Dia ohatra hoe asiako eto hoe loisir. Dia tonga dia centré ilay texte. Dia izao izany izy fusionné. Ka raha asiantsika tableau eto an, bordure azafady, asiantsika bordure eto an, dia lasa iny fotsiny an no misy bordure. Afaka miverina eto tsika dia annuler-ntsika ilay fusion an. Afaka manao an'izay izany tsika. Izay izany an ny resaka momba ny cellule. Dia dia afaka ataontsika an'ilay mahazatra ireny, afaka ovaina daholo ny format. Ohatr'izao an. Dia ohatr'izao. Izay izany.